Aza lazaina amin'olona fa tsiambaratelontsika roa, hoy izy tamiko, mbola 6 taona aho tamin'izany. Sady nakisa ny tanany ho eo anelakelabeko anankiroa, mifanondrona sentsiny any anatiko any. Esory ny akanjoko nanakofa ny vavako, ilay ondana nandrakofa ny tavako, mba tsy ho heno ny hikikako mafy. Iny izy nanindry ny vatako, lambam-pandriana namatoran'ny tanako. Narary aho fa niafy. Naolany aho, nangina tsy satry. Nony hariva nitaraina tamin'ny reniko ny tantara avy hatrany. Saingy tsy ninoany, zaza miteniteny fahatany, sady nodarohany lazainy fa manany ihany. Tsy io raikeliko io hoy izy no hahavita an'izany. Ny toe-batako tsy nojereny akory fa vizan'ny asa hono izy hery ny lany. Taorian'izay aho tsy sahy nitaraina intsony. Niafiako, niafiako irery ihany. Roa mianadahy izahay, Neny mpivarotra trondro, miala maraina mody hariva amin'ny 8. Tsy nana fotoana hijerena anay fa avy dia matory izy avy nanisa vola ze azo. Io raikeliko io ihany no matetika ny namanay ao an-trano. Ilay anadahiko vao bedy foana isan'andro, za ndray tambazan'ny vatomamy saribakoly sy akanjo. Saingy anaovany firaisana ara-nofo rehefa folak'andro. Ary ataony mahazatra. Mbola kely anefa ny vatako ka tsy nahazaka. Nihaloa sy simba, voatery nalaina tranon-draza. Tsy vitako intsony ny aina tao an-trano naleoko nandositra niala. Ka lasa nanao mpangataka sy natory teny amoron-dala. Hatsiaka an-dririnina mamirifiry, vola azo atao sakafo tsy firy. Voaheso, voatositosika ny lohako satria maloto. Tsy mba nisy mpiantra, narary izany foko. Tapa-kevitra, tapa-kevitra hanolo-tena ho an'Andriamanitra noho ny ela. Ka lasa niditra fiofanana ho lasa masera. Zany hafaliako mankalaza ny Tompo sy midera. Saingy ny voninkazo tsara tsy alany ahitra maniry hanakana azy tsy hamela. Akory ny hagagako raha naheno fa manam-pitiavana amiko ity mompera. Tsia, tsy mety amin'ny saiko. Izay fanahy ratsy tonga tao aminy tsy haiko. Ray aman-dreny no nandraisako azy. Fanompoana an'Andriamanitra amiko tsy vazivazy. Saingy nanomboka nampiaka-peo tamiko anefa izy rehefa tsy nety ny amin'ny tambitamby. Tsy ho raisin'ny masera hono aho raha tsy manaiky ny miaraka aminy. Notereny aho, notereny. Naolany aho. Tsy nahateny. Ekeko, izy dia olom-boafidin'Andriamanitra. Fa olombelona solafaka, toy ny rehetra miaina ambanin'ny lanitra. Mompera, namela ny fahadisoanao aho fa saingy tsy hijanona hiaritra. Aleoko mandeha hitady mahasoa sy izay mahafinaritra. Nandeha ny fotoana ka nahita asa mpikarakara, mpikarakara any anaty bar, ka tany no nahalalako an'i Gérard. Gérard, tovolahy tsotsotra, tovolahy mipetrapetraka. Gérard mahalala fomba. Gérard mahay miresaka. Nomeny fitiavana aho, fitiavana tsy misy tambiny. Nony ela nifaneraserana izahay, izay aho vao nanaiky ny hiaraka aminy. Nifampizara fitiavana, safosafo, teny mamy, izany hasambarana, langolango, toroka mamy. Saingy taty aoriana anefa izy naniry ny te hanan-janaka. Ka teo no nilazako azy fa ny tranon-drazako efa afaka. Tsy mety miteraka intsony, tsy mety manaranaka. Nivarahontsana ny sain'ity andefimandriko. Nijery azy ory mafy tena tsy tantiko. Nanomboka nivarilavo, tara foana izy mody an-trano. Matin'ny vono aho rehefa izy mamo. Ny alahelo ato am-poko mitombo isan'andro. Tsy zakako intsony ny miaina. Marary ange za zany matoa mitaraina. Fa iza? Iza no itodihako? Mavesatra amiko izany fahoriako. Nisoratako ity tantarako mba ho heno rahatrizay, fa ny fiainako dia ho faranako. Veloma ao mandrakizay. Ry reny, mila fanaraha-maso sy fiarovana aho ireny zanakao ireny. Ekeko fa ilaina ny tohana ara-bola izay mahatonga anao mitotototo fa ny tsirambina kely avy aminao monja mety hanimba ny fiainany iray manontolo. Rima Malagasy.